Mbola faly miarahaba antsika rehetra indray amin'ny anaran'i Jesosy iza maheno an'izao feo izao ary naiza tokantrano mampandroso an'izao dia tononoko amintsika tsiraray avy ny fiadanan'ny tompo. Tonga atondray aho hitondra tsiahy kely ho antsika ary fankahirezana ihany koa ao anatin'izany ary fampatsiahivana ihany koa ao anatin'izany fa mialohan'izany dia andao ary tsika hivavaka. Halleluja, raio rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ianao. Mbola tsy mitsahatra Jesosy, misaotra anao indray raha mbola minao izao an'izao indray. Misaotra anao Jesosy ny fitiavana sy ny famindramponao aminay tsiraray avy. Niza maheno an'izao feo izao ary naiza tokantrano mampandroso azy Jesosy. Dia noho ny famindramponao sy ny fitiavanao mbola ahenoy ny tsiraray avy an'izao fampatsiahivana sy fankahirezana ary hafatra tsotra sady fohy izao. Tonga eto indray Jesosy satria manery ato anatiko ary izarany amin'izany amin'ireto tsiraray avy izay miaino ahy reto. Mialohan'izany nefa Jesosy dia mifony eo anatrehanao amin'izay rehetra tsy famendrehako rehetra mety tsy araka ny sitraponao Jesosy dia hifonako eto anatrehanao izany. Mamindrafo amiko ianao ary mamela ny heloko. Ampanetretena Jesosy nitondrako an'ity teny tsotra sady fohy ny fankahirezana ny tsiraray avy ity. Ka miasa eto ianao fanahy masina. Tarito tendreo ny lelako toy ny lela nefa mahay. Apita ny hafatra izay tianao, ampitaina, ampakahirezana andreto olona tsiraray avy. Izay mbola velonaina no mbola misy fanantenana. Fa ny maty efa tsisy fanantenana intsony. Misaotra Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Dia tsiko tonga eto indray aho ankahery antsika tsiraray avy satria hitanao izao andro izao rahavavy, ranadahy, ray aman-dreny, zanaka, niza maheno any atokantrano any dia izao tena hoe andro tena hoe mahory. Tena tafiditra ny amin'ny vanim-potoana tena hoe andro mahory ny zanak'olombelona. Fa nefa tonga eto ankahery anao ankahery indrindra ihany koa fa na zah hitondra an'izany dia anatin'izany fankahirezana izany. Tsara tsika mifakahery ary mifampahatsiahy satria izao andro izao araka ny teneniko teo dia fa andro tefa tena hoe anatin'ny andro mahory. Ndao angena ho entiko ato amin'ny tenin'Andriamanitra hitondrako an'izay teny fankahirezana tsotra sy fohy sady tsiahy kely ho antsika izay indray dia avy teo amin'ny baibolinao ato amin'ny Timoty faharoa dia toko 7 dia ny 9 dia 4:7. Fakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Fa aoka ho fantatrao izao fa any amparany any dia hisy andro mahory. Fa ny olona ho tsi-tena, ho tsi-vola, ho mpandoka-tena, mpiavonavona, miteny ratsy, tsy manoa ray sy reny, tsy misaotra, tsy manaja izay masina, tsy manam-pitiavana, mpanotolo fo, mpanendrikendrika, tsy mahaonim-po, lozabe, tsy tiany tsara, mpamadika, kiriana, mpieboebo, tiany fahafinaretana mihoatra noho ny fitiavana an'Andriamanitra, manana ny endriky ny toe-panahy araka an'Andriamanitra nefa nandany heriny. Ireny koa dia halaviro fa isan'ny reny izay misokosoko miditra any an-tranony sasany ka mahalasa ho babo ny vehivavy adaladala, vesarany fahotana, entiny filana maro, mianatra, mandrakariva nefa tsy mahatratra ny fahalalana na ny marina, ary tahaka ny nanoheran'ny Jana sy Jabra any Mosesy no anoheran'ireo koa ny fahamarinana. Dia olona maloto saina sady tsy manam-pinoana marina kanefa tsy handroso intsony izy fa ny hadalany dia haseho amin'ny olona rehetra tahaka anireo koa. Amen. Izay teny izay no hitondrako fampatsiahivana antsika ary tsiahy ary fankahirezana ihany koa ho antsika. Araka ny voalaza teo dia fa anatin'ny andro mahory izao sy ianao. Mba hitanao ve ny manodidina anao? Jereo no manodidina anao. Inona no mitranga amin'ny manodidina? Fa tena ity teny ity tena efa tanteraka. Tena
Izao le any aparany any voalaza ny teny fa aza mitady zavatra hafa-tsony. Maro ny tia tena. Tia vola noho ny fitiavam-bola no amin'olona sasany. Ny fitiavan-tena. Mpandoka-tena, pieboebo, tia ny ratsy. Raha misokatra amin'ny masontsika raha vavy, raha nadahy, raha aman-dreny, zanaka fa tena fa tanteraka ity teny ity. Tia ny ratsy ny olona. Mangatsitsika, miena ny fitiavany maro, indrindra fa ny fitiavana an'Andriamanitra. Lasa bisi lava tsika, lasa tsy manam-potoana ho an'Andriamanitra, fa tena raikitra ny fitadiavana, satria misondrotra ny fiainana, satria krizy, dia lasa varinany amin'ny zavatry ny tany nefa ny tadidio. Fa amin'ny fotoana tena masomokotra ny olona amin'izay masomokotra azy, tsy apoizitsika ny ahatongavany Jesosy. Jereo ny manodidina, mifoaza fa ny Satana devoly dia tena manao izay ho afany, ahatonga antsika hiala amin'ny fitiavana an'Andriamanitra, ahatonga antsika tsy hifatoka amin'ny fanimpona an'Andriamanitra. Jereo no manodidina. Mba hitanao ve fa misy zavatra tsara, ny fiarahamonina, maro ny zavatra ratsy, ary tena hoe ny ratsy ny tian'ny olona amin'izao. Araka ny voalaza ny teny ity. Mianatra ihany nefa tsy manam-pahalalana ozy izy ny tenin'Andriamanitra. Tia ny ratsy noho ny fitiavana an'Andriamanitra. Izany ny zavatra efa mitranga, izany ny zavatra efa misy. Mifoaza, airato ny masom-panahinao. Eritrereto fa na izaho sy ianao mandinia tena, hoe atraiza ny fotoana nananao, nampona ho an'ny tompo, dia atraizany amin'izao fa mino aho fa latsak'izay, ary feno zavatra be da be, ary dia tady tsy hanam-potoana mihitsiny ianao, izao sy ianao hivavaka, tady tsy hanam-potoana mihitsiny hanompo an'Andriamanitra. Eo ny fitadiavana, eo ny fiainana mihasarotra, eo ny krizy maro samihafa, hany ny fotsika dia lasa ohatry ny miala tsikelikely amin'Andriamanitra, fa ohatry ny hoe manany ampitso nefa ny tenin'Andriamanitra dia milaza hoe aza manany ampitso fa aleo ny ampitso ny anany azy. Zany akory tsy midika hoe dia tsy hiasa zany fa hiandry an'i Jesosy fotsiny, tsy izay, fa jereo ny fotoananao taloha, ampitahao ny fotoananao, nanana fotoana 5 minitra ianao niderana ny tompo, ny vavahana, ary amin'izao manana 5, sa tena tsisy tsony. Izay ihany ny bilan ataovinao, dia ho hitanao hoe tena efa andro sarotra zao, ary zao le farany lazay Baiboly. Miena fitiavana maro, tsy mifankatia ny olona, tsy tena ny olona raha izao andro zao tena hita taratra hoe tsy miasa saina an'Andriamanitra zany. Tsy matahotra ny anao ratsy zany ny olona amin'izao, tsy matahotra ny hamono olona ny olona amin'izao, tsy matahotra ny angalatra ny olona amin'izao, tsy misy fahatahorana an'Andriamanitra. Satria noho ny zava-misy amin'ny fiainana, noho ny krizy, fa zao mifoaza. Tadidio, fa mety amin'ny fotoana masomokotra atsika, mabisi lava atsika, tsy mampanam-potoana atsika, raikitra be amin'ny miasa atsika, raikitra be amin'ny fitadiavam-bola, no avy Jesosy, ho aiza amin'ny fanahintsika. Eo amin'izay tsika vao hiteny amin'ny Jesosy hoe izange efa nandroaka devoly tamin'ny anaranao, miala amiko hozy Jesosy amin'izay fotoana izay fa tsy fantatro. Izao ny fotoana tena pahatonga ny olona miverin-dalana noho ny zava-misy tadidio fa ity krizy ity. Ny zavatra miseho dia tsy tsara tsony io, fa iroso amin'ny fahasarotana. Dia arakarak'izay mahatonga ny olona mety hanadino an'Andriamanitra, mahatonga ny olona tsy connecta amin'Andriamanitra. Mifoaza tsika. Te akahery anao fa jereo nge ny fotoananao, jereo hoe nanana 5 minitra ianao mba nandolifanao teo anatrehan'ny tompo taloha, mino fa tena hoe nanana fotoana betsabetsaka. Fa amin'izao fotoana izao ohatran'ny raiky davy zany, ohatran'ny misy zavatra miseho zany, misy fanembatsembana zany,
mifoazy ianao, miambeny ianao, raha izany mitranga dia mieritrereta, raha fantatrao, raha tsampanao zay dia anisan'ny miambina anao zay. Fa raha tsy fantatrao hoe tena ohatrany hoe efa tsy ao amin'ny tompontsony angeza zany ohatra tady ny hena angeza ny fiainam-bavaka aoka zany raha tsy tsampanao zay dia anao le nisany tsy miambina, satria na ny zavatra efa manky aminao arany tsy fantatrao, na ny zavatra efa tsy ao tsony arany mbola tsy fantatrao dia tsy miambina anao zay. Fa rehefa tsampanao ny tenanao hoe tena ohatrany varimbarina zany ary tena ohatrany lasa be asa tato ato zay dia na ny fotoana ivavahako iconnectevako amin'Andriamanitra to tady tsy ho izy miambina anao zay, satria nahatsapa hoe misy zavatra efa tsy connect ao ka zao fotoana zao mbola mety. Maro ny zanaka tsy manoa raisy reny, tsy manaza masina tiana tenenina dia izay rehetra manompo an'Andriamanitra. Maro nge ny olona mamingavinga mandrabiraby. Raha ianao mitory teny hoe ho avy Jesosy dia maro ny mandrabiraby an'izany hoe Jesosy efa lany daty zany ny anareo no tenenina ho avy eo. Izy izy ity mbola tsy avy fa ho avy izy. Ny teniny dia tsy maintsy tanteraka fa ho avy izy. Fa sao dia amin'ny fotoana mahavary ny limbarina antsika no atongavana. Izay ny tiako ho ampitaina amintsika hoe mifoaza, miambentsika, mahatsapa-tena mandrakariva. So amin'ny fotoana mahasomokotra antsika miasa, amin'ny fotoana mahasomokotra antsika mitady vola no atongavany Jesosy. Hoaiza ny fanahinao amin'izay? Hoaiza ny fanahinao amin'izay? Maro ny faharatsiana efa miseho, efa tena miariary ange ny faharatsiana. Tsy misy zavatra tena hoe mba hitanao tsara tsony jereny masinao. Eny fa indrindra fa amin'ity réseaux sociaux ty. Fa zao manao zay ho afany Satana devoly, ambabona amin'ny fony maro, tsy raran'Andriamanitra. Fa izao sy anao zay milaza fa zanak'Andriamanitra mijoro dia manaova zay ho afanao ihany koa ianao. Miambena mandrakariva, miambena mandrakariva, mifoaza. Jereo ny fifandraisana amin'ny Jesosy. Mbola ao tsara ve? Sa efa tena tratry ny fahavarim-barianana amin'ny zavatra maro nge ny zavatra mahavariana amin'izao ianao ve tena tsy mba mijery jereo no manodidina anao? Maro ny zavatra efa mitranga, jereo no manodidina. Aza mivariana mijery lavitra fa manodidina fotsiny eny fa nantenanao ihany arany dia efa hijerevanao ny zavatra tena hoe efa tena hoe sarotra zao andro zao. Izao ny andro tena vao maika hifikiranao amin'ny tompo, vao maika hisisianao na dia tsisy fotoana ianao, tsy voatery ianao andohalika ianao no hivavaka fa na eo am-piasana ianao fantatrao fa tena busy ianao, busy be ianao amin'ny asa dia izao mivavaha ianao fa mivavanao vavanao taoko angamba tsy raikitra vavanao raha miasa ny tananao, fa mivavaha ianao. Sokafo moramora ny vavanao. Aza mangatapotona hoe andrasy rehefa vita ny asako vao hiasa. Fa arakaraka an'izay tena tsisy fotoana tsony, tsisy fotoana. Nanao andaliva na raha tsisy fotoana. Miambena mandrakariva, na miasa ianao, na aiza, na mandalo zavatsarotra ianao, na mandalo tsy fisina ianao, dia miambena mandrakariva. Fa fotoana izao, mifoaza. Fa izao le ahafarany lazay ny tenin'Andriamanitra, satria tena efa miseho daholo ny zavatra rehetra. Tena hoe ny kristianina tena lasa matoritory mangatsitsika, lasa fahazarana fotsiny sisa ny mandeha any am-piangonana, ka na dia miverina avany ara tsisy zavatra tsampa fa ny idirana tao ihany no ivoahana tao. Ataovy tena azonao antoka fa miray amin'ny Jesosy ianao isanandro, na dia anatin'ny asa be arany. Ny tompony manome fotoana antsika fa ny fahaizana mandamina no ento miady. Raha vao tsy mahay mandamina izao sy ianao tsy haiady mihitsy, indrindra fa amin'ny fotoana antsika io dia hanitsika dia manisy excuse ihany. Fa tadidio fa rehefa tonga Jesosy amin'ny andro tsy ampoizinao tsy anana teny alahatra eo anatrehan'i Jesosy ianao hoe Jesosy azange tena be asa be, Jesosy azange tena tsy nanam-bola dia nitady vola, variana nitady vola, tsy hisy teny alahatra ao tsony rehefa tonga Jesosy. Fa rehefa zay dia zay ny tiako ampitaina dia zao mifoaza tsika, miambena mandrakariva fa zao fiainana izao dia efa mandroso any amin'ny faharatsiana.
na feno asa anao na mitady vola ianao any tadiavana vola any ianao dia sokafo ny vavanao raha mba misy fotoana afaka andoalifanao kely mandoalifa kely misitria mihitsy misisia mihitsy mitady an' Jesosy tahaka misisianao manao ny asa io dia ozy ianao hoe ny asako indray ty ataoko ambany zavatra no an'izany hoe fitadiavana an' Jesosy zany dia ianao ihany no amaly an'izay teny zay rehefa tonga ny andro. Amen. Tianao Jesosy, tianao Jesosy, tiatsika tsiraray avy Jesosy. Fa raha ito Timoty ito ny jerena, Timoty faharoa ty, dia milaza ny soramandry hoe ny amin'ny fiamorana any amparany, maro ny miemitra, maro ny kivy, raha fa ianao zay ny misy zavatra banga tsy ampy no ny teo aloha eo amin'ny fiainanao, indrindra amin'ny fampona, tadidio fa efa anisan'ny miemitra ianao zay. Raha latsaka ny fiainam-bavakanao zafady, efa miemitra anao zay, mandroso efa mandroso any amin'ny fiemorana tsikelikely, lasa tsy tia vavaka, lasa be zavatra tenenina foana. Raha fa hoe fotoana ny hoe efa mba natokana hoe iraisanao amin'Andriamanitra. Tadidio ry havana, fa izao rehetra izao dia ho potika sy ho levona, ho avalina toy ny mamalina lamba. Ka zao mbola fotoana mety zao, mbola fotoana mety zao. Aza avelan'ny fotoana ho raiky dava tsika fa zany mihitsy nange ny tanjony devoly. Raha meny tompo 24 heures ianao dia tsy mba hianana ve ianao na dia ataoko hoe andao ary ataoko hoe adiny ray fotsiny na sasakadiny. Ameny tompo anao tadidio ngefa raha tsy ameny tompo andro eny ianao tsy afaka hiasa. Raha tsy ameny tompo fahasalamana nge ianao tsy afaka hanatanteraka ny asa ny zavatra rehetra dia avy aminy fa zao tiany zao sy ianao. Tiany zao sy ianao, fotoana mety zao ranadahy, fotoana mety zao ranabavy, fotoana mety zao ray aman-dreny zanaka. Mifoaza, mifoaza. Halleluja. Misaotra ny tompontsika dia andaontsika hivavaka ny amin'izay teny fampatsiahivana izay. Halleluja. Raha eo rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ianao. Misaotra anao tompo tamin'izay teny fampatsiahivana izay. Mino aho fa anokatra amin'ny masompanany tsiraray avy izay teny izay. Ary anafanana indray tsy hiala ato aminao. Misaotra Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Niza nampandroso an'izay teny izay dia tompo aneta ianao manokana, dia aza dino mipartazy dia aza dino ihany koa misabone ny pazy dia mahita ny fandaharana zay hoentina ato ianao. Samita in Jesosy daholo. Amen. On farani zawe mi umana yana faradu farani za mi umana yana fa on farani zawe on farani zawe mi umana yana faradu farani za azanyana mifanuku faurinu mapindifiru kami fana samsi susiana fan farani zawe Osanyana mifanuku hapa auriru mapindifiru kami fana samsi susiana fan farani zawe fan farani zawe mi umana yanofa fan farani zawe fan farani zawe mi umana yana faradu faranisa melam rehefa tsaran-dratsy rehetra ratsy fefa andro farany zala zao
zarandratsy ary alako retoetra ratsy efa misy refa-matarana fantofaran'izao he ianao rehefa zarandratsy ary alako retoetra ratsy efa misy refa-matarana fantofaran'izao he fantofaran'izao he miomana ianao fa fantofaran'izao he fantofaran'izao he miomana ianao fa fantofaran'izao fantofaran'izao he miomana ianao fa fantofaran'izao he fantofaran'izao he miomana ianao fa fantofaran'izao fantofaran'izao he miomana ianao fa fantofaran'izao he fantofaran'izao he miomana ianao fa fantofaran'izao